ho antsika vahoaka n'Antananarivo sy ny manodidina rehetra. Mahafaly ny Amity Chapel International ny manolotra ho anao fitoam-bavaka lehibe ho amin'ny andavanandro. Ny talata amin'ny 12 ratoandro dia isy délivrance goavana arahana fametratanana lehibe iaraha amin'ny pasteur Hertina Randriary Malala sy ny mpiara-miasa rehetrarehetra eto amin'ny Amity Chapel International. Ny alarobia kosa dia iarahana amin'ny pasteur Frederika Randriary Miakatra. Fotoana iray goavana izay iandrasantsika n'ilay hoe sekoly fitahina. Sekoly ny fitahina ianarantsika zavatra be da be mihitsy makasika ny fahasoavan'Andriamanitra, ny fitahin'Andriamanitra ho amin'ny tokantranonao, ho amin'ny fianaran-janakao, ho an'ny hoavin'ny tanora sy ny rehetrarehetra ianarantsika isaky ny alarobia amin'ny 12. Ireo rehetrarehetra ireo dia ho totosaina etsy amin'ny Mongote andrefana Ambojanahary izany fotoana lehibe sy goavana rehetra izany. Tongava tompoko fa andray fahasoavana ianao. Andray 4 renao androany. Andray inona hoe tenenao zany eo nilanao andray 4 renao androany. Atao amin'ny Filipianina 4 novakitsika. Filipianina 4 toko faefatra andininy faefatra. Andray 4 renao androany. Alléluia. Miara-mamaky an'ity 4 ty tsika ray roa telo mifaly mandrakariva ao amin'ny tompo hoy izao ndray mifaly. Alléluia. Ahoana hoe le 4 teo hoy izao ndray teneniny eo anilanao zany ny 4 omenanao androany. Alléluia. Atao amin'ny oabolana toko fafito amby 30. Salamo zavady. Salamo toko fafito amby 30. Andininy faefatra. Ary miravoravo amin'ny Jehova ianao dia omeny anao zay rehetra irin'ny fonao. Atao amin'ny oabolana toko 5:10. Oabolana toko 5:10. Andininy 7:10 manao hoe ny foravoravo mamiramirana tare fa ny alahelo ny fo mareraka ny fanahy. Dia eo amin'ny andininy 7:10 ny tare miramirana mahafaly ny fo ary ny filazantso mamelombelany taolana. Alléluia. Riavana malala misy lakile ho raisinao ndray androany. Isaky ny mivavaka tsika isaky mianatra tsika isaky ny tonga eto anao dia tady fa misy lakile ho men'Andriamanitra anao amin'ny fiaina. Misy inona hoe azafady izy. Aoriana n'ity toroteny ity dia isy vavaka ho ataontsika vavaka lehibe mihitsy no ataontsika eto androany ary io vavaka io dia tsotra ihany hofokisan'Andriamanitra fifaliana ianao raha hiala eto androany. Hofokisan'Andriamanitra firavoravony ianao raha hiala eto androany. Misy olona tena mahery mivavaka. Misy olona tena mazoto mivavaka. Misy olona tena mazoto mifady hanina. Misy olona tena mazoto manao alim-bavaka fa tsy mety mandray valim-bavaka. Mahery mivavaka izy fa tsy mety mandray valim-bavaka. Mahery mivavaka izy fa tsy mety sitrana. Tsy mety sitrana. Délivrena foana izy fa tsy mety sitrana. Ametrahantanana foana izy fa tsy mety sitrana. Fa aorianan'ity toroteny androany ity izay aretina tsy afaka ny délivrance ho afaka amin'ny alalan'ity toroteny androany ity. Ny fitahina zay tsy azonao tamin'ny alalan'ny fametrahantanana sy ny tsodrano dia ho azonao ambadika izao fampianarana androany eto izao. Amen. Ny Baiboly dia mampianatra io mivakitsika eto hoe ozy izy eo amin'ny Filipianina 4 raha manao hoe
mifaly mandrakariva ao amin'ny tompo hoy izao ndray mifaly itodio kely ny eo akaikinao dia jereo ny endriny jereo ny endriny dia raha tsy mety mitsikitsika izy dia kitikity ny sokany alleluia misy ny sasany vao mifampijery dia efa mifampivandravandra ohatrany hoe ary zany manko ny zany mihitsy nge fanaontsika malagasy vao mifampijery dia hoe inona no inona ny vandravandrano tsika zany rehefa mifampijery tsy mba misy hoe mba mifampijery dia mitsika fa tonga dia hoe inona inona ny vandravandrano itodikely ny eo akaikinao dia jereo fotsiny izy ahoana fahitanao azy eo efa nanomboka nitsika veka ataovy alleloia mafy satria tokoa indraindray dia ampianarina any am-piangonana fa tsy mahazo mitsikitsiky rehefa any am-piangonana tsy mahazo miome tsy mahazo mifaly fa rehefa any am-piangonana dia nampianarina atsika ny manao hoe rehefa atao le ira hoe faly dia faly izay mpanompona karaha misy mitsika tsy mahazo mitsika atao am-piangonana tsy mahazo me zay mivory eto fa ny baiboly tsy nampianatra an'izany fa ny baiboly mampianatra hoe mifaly mandrakariva ao amin'ny tompo izao ndray mifaly ataovy alleloia mila mifaly ary androany ny fampianarana zay ho renesinao androany dia zao anova tanteraka ny toy amin'ny fiainanao raha latsana mafy androany ny fampianarana zay ho raisinao dia ampianatra anao hifaly hifaly ianao na eny an-dalana hifaly ianao ao an-trano hifaly ianao na izany aza misy anao hifaly ianao raha miakatra tendrim-bohatra hifaly ianao any an-dohasa afaka mifaly foana ianao afaka mifaly foana ianao amen ny fifaliana ry havana dia miteraka vokatra tsara be da be eo amin'ny fiainantsika miteraka inona hoe vokatra tsara vokatra soa be dia be eo amin'ny fiainantsika androany raha olona tsy mahay mifaly ianao aza matahotra fa ho afahan'Andriamanitra mihitsy ianao androany raha lasena mafy ho afahan'Andriamanitra ianao anisan'ny tena tsapako teo amin'ny fiainako ary teo fanimpoko ny tompo ary tsy za ihany fa hitanareo anisan'ny secret eto hitanareo ny mahatonga ny olona marary fo be da be tamin'ny tele nisy fijoroana vavolombelona be da be tamin'ny alina olona narary fo de be da be ny sitrana tamin'ny gros cœur nisy rano ny fony sitrana reny olona ireny tsy hoe nametrahan-tanana fotsiny reny olona ireny tsy hoe ny délivrena fotsiny fa nisy zavatra nozaraina tamin'ireny olona ireny alleloia dia tsy inona kory nozaraina tamin'ireny olona ireny fa anisan'lehibe indrindra amin'ireny dia ny fifaliana ny inona hoe azafady ny fifaliana eto raha hitanareo rehefa le mandeha ny toro-tena ohatrao na mandeha anaty fotoam-bavaka dia misy le mitenetena kely ny eo anilanao jereo kely ny eo anilanao reny tsy kilalao fa reny fanafody inona hoe reny fanafody reny fa tsy kilalao so dia verina inona fanao koa zany tidiny eo akaikinao resany akaina imezony eo akaikina inona koa zany maninona raha atao sérieux izy ty reny ny tena izy satria misy aretina tsy ho afaka mihitsy raha tsy mitsika ianao raha latsena mpavy-malala misy ho aretina tsy ho afaka mihitsy raha tsy misy fifaliana ao anatinao ao misy aretina tsy hiala mihitsy raha tsy misy firaviravona ao anatinao ao ary zay no natonga ny baiboly miteny eto fijerenareo tsara nge eto amin'ity oabolana toko 5:10 ty dia hoy izy amin'ny 10:30 misy zavatra mifandray a ny taremiramirana mahafalo ny fo ahoana hony
zany hoe le endrika miramirana io zany misy fiantraikany atsay izy any amin'ny fonao ataovy alleloia mafy raha lasana mpamalala ho anareo manana problème fo ireo marary fo miakatra tension mihinana fanafodisanandro fiainao alahelo ny fonao tezdava tsapanao ny fonao fa mavesatra foana hatramin'izay nafatiny vadinao hatramin'izay nafatiny zanakao misy zavatra tsy milamina ao anatinao ohatra mitselatselatra zany manana gros cœur ianao misy rano ao anatin'ny fonao ty misy laky le atoroko anao mianara mitsiky manomboka androany raha lasana bava mianara mifaly manomboka androany alleloia mianara mifaly fa nitare miramirana ahoana ozy izy ahoana voalasana eo e mahafaly ninny mahafaly fo misy fiatraikany hatrany amin'ny fo ny zavatra tony ny tarehanao nya za ry havana tena mampianatra atsika mianara mitsika le izy enarana mihitsy manina hoe mety ozy izy ianao hoe za angery pasteur tsy hitaka ino ary moa zao nitsikiko iny moa zao ny afaly anao enonareo tsara na tsy misy zavatra mafaly ary na tsy zavatra mampitsika ary de mianara mitsika itodoino akaikinao de ataovy am'zay izy alleloia mianara mitsika hitanareo le izy tena ianarana ao tao inona hoe tena ianarana androany ianao angataka hery amin'ny tompo de angataka hery ary angataka amin'ny tompo ampianaro mitsika jesosy ampianaro miramirana ny tarea ivokito ianao rehefa avy eo inonareo tsara minonao zao lazaiko zao fa be da be problème hitaraboka eo alohanao manomboka androany raha natsena bava betsaka inona hoe azavady hitaraboka eo alohanao aza maraiky ho ve sara ny problème ny lohanao fa misafidiana hifaly rehefa mahay mifaly ianao de misy fiatraikany any amin'ny fonao zany de jerevo ange eto am'le oabolana toko fadimy amby folo andiny fatelo amby folo hoe jerinao ndray le izy andiny fatelo amby folo ny fo ravoravo mamiramirana tare fa ny alahelony fo mareraka ny fanahy ny alahelony fotsy izy maninony mareraka ny fanahy rehefa miramirana ny tarenao de falifalo ny fonao rehefa falo ny fonao de mahazo hery hatramin'ny fanahinao fa rehefa malahelo ny fonao de maninona ny fanahinao reraka ny fanahinao misy zavatra ifandraisany daholo zany rehetrarehetra izany ary zany na tonga ny baiboly ny laza manao hoe mifaly mandrakariva ao amin'ny tompo izao ndray mifaly misy aretina be da be raha lasaina bavy malala tsy afaky ny vavaka fametrahantanana misy aretina be da be tsy afaky ny vavaka délivrance fa misy aretina be dia be afaky ny fifaliana ao anatin'ny fon'ny olona amen afaky ny fifaliana sy ny fitsikina sy ny famiramiranana zay ananan'ny olona iray de misy zavatra be da be mialany anatiny any tena za ipa nahita karazan'olona nahita olona tompo tena raha ny inakanina tena mihinana manomboka maraina ny aza rehefa mihinambary any ambany vohatra any raika apoka sy tapany varoany no ataondro fa tsy ampy azy mihinana zay hitandretra hoanina zay mahita ndretra hoanina mandra-parivony andro mihinana ary zareo manako hoanina fa tsy mety mahazo aina mihitsy izy maio kely oatra nitakatra nefa miary mihinan-kanina be
mahery misakafo be mihitsy izy nefa tsy mihoatra nefa tsy amby 10 kilô ny lanjany mahikely foana izy de gagy ianao mijery azy mihina-kalina tena mihinana ane zany de zao ny fanontaniana mperaka fa maninona ary ty olona ty tsy mety mahazo ainy rehefa tena zoinao io olona io a de manana problème na fifaliana izy ary ny olona anankiray na mihina-kalina ohatrany ahoana ary kanefa tsy mba mahay mitsiky tsy mahay mifaly de tsy mety mahazo aina zany izy ary miantitra vetivety na hatrany anatin'ny taolana ho any ary any amin'ny andininy hafany moa izy de misy an'izay mihitsy fa tsy tadidiko izy hoe ny fomaninina tsara moa izy de miramirana mahasalama tsara ohatrohatran'izay izy mba aza raha hitanareo amin'ny android kely azay mahasalama tsara de maninona mitolana any amin'ny resaka tolana azy fa misy fetsaikiny antrany amin'ny tolana raha lasena bavy malala io olona moto dava marikivy lava tezy dava tsy misy fifaliana lava io tsy mety mahazo ainy reny olo reny raha ianao io nitsapan'zany mitratran'zany problème zany ity misy lakile atoron'Andriamanitra anao mianara mifaly manomboka androany raha lasena bavy malala hitanareo misy karazan'olona tonga eto tsy mety mahazo hafanana tsy mety manina hoe mafana andro de ianao mangatsika foana mangatsika andro vao maika mangatsika ianao ohatrany tsy mety mahazo aina fa mifitipitin-dava eny de ianao mahatsiaro hoe misy zavatra ohatry mandendeha any anaty kibo ianao mahatsiaro hoe nitolanao ohatrany tsy tena ao tsara ianao vao firy-taona nefa ohatrany efa antitra kely zany mihitsy tena problème aminao ohatrany hoe vetivetika de antitra kely io problème fitsikina io problème na fifaliana io problème na fifaliana io ianonareo tsara riavana ny fifaliana de safidy ahoana hoe tenenao zay ny ilanao fifaliana safidy hoe azonao soratanao anaty kahie zany safidy ny fifaliana safidy ny firaviravona le izy safidy le zany tsy hoe zavatra fironina na zavatra tongatonga ho azy fa safidy afaka amin'ny safidy ny olona anankiray ho tezitra foana nefa afaka amin'ny safidy ny olona anankiray anina koa ho faly foana tsy misy milaza aminao mihitsy hoe raha besira ny loka de tsy afaka mifaly ianao fa afaka misafidy ianao raha besira ny loka afaka misafidy ianao ho tezitra na afaka misafidy ianao ninny ho faly azo atao tsara raha besira ny lokanao tapohana rano ny loka de miaraka fitsikina alleloia afaka misafidy ny ho faly ianao nefa afaka misafidy koa ianao tonga de ho tezitra be mihitsy fa maninona ndatao besira batao loka hitanano le magatena afaka misafidy an'izany ianao nefa afaka misafidy koa ianao hoe hitondray rano nakizy fa bebesira kely de ataona tsiny de afaka mitsiky ataovy alleloia ataovy alleloia afaka misafidy ianao nininona mitranga eo amin'ny fiainanao de afaka misafidy no faly foana ianao tsy ilozan'ny olona amin'ny fiainana riavana tsy ilozan'ny olona zay manafitohana anao misy olona manafitohana anao foana misy olona anao zay mampalahelo anao foana fa ianao afaka misafidy na misy olona manao zay mampalahelo anao ary de afaka misafidy aniny ianao ho faly foana ianao afaka misafidy ny mitsiky foana ianao fa ny fifalianao ny fitsikinao de miteraka vokatsogoavana ny anatinao any ozy lay salamy fafitapitelopolo mivakitsika teo salamy fafitapitelopolo amin'ny andininy faivara dozy izy hoe ary miravoravo amin'Jehova ianao de omena anao zay rehetra
irin'ny fonao miravoravo amin'ny Jehovah ianao dia hoanao izy omeny ianao zay rehetra irin'ny fonao raha sena bavy malala misy zavatra be da be iritsika amin'ny fiainana misy zavatra be da be angatahtsika amin'ny fiainana misy zavatra be da be endrasantsika amin'Andriamanitra amin'ny fiainana araky ny nambarako teo misy olona tena mitolona mambavaka andreo manalina mifady anina andreo manalina miaraka amina endrika tsisy fifaliana mihitsy miaraka amina endrika tsisy firavoravona mihitsy mampanantena anao reo fa na mahery mivavaka ohatrany ahoana ary ianao tsy handray nininina avy amin'Andriamanitra ianao tsy handray nininina avy amin'Andriamanitra ianao fa mianarangera lasaina-bavy lasa niala tamin'ny tranonao ny vadinao iverina izy ny arivana iny tsy kihany mianara amintsika tonga malala avy nampiaraka mandrosy tonga avy alleluia tsy voatery hitabataba ianao fa iza no milaza aminao fa tsy maintsy mitabataba rehefa avy niaraka tamin'ny vehivavy mivadinao iza no miteny aminao fa tsy maintsy mitabataba ianao avaiza niarakaraky ny mantitra azy vao miagaiky iza no milaza aminao fa voatery tsy maintsy hiteny an'izany ianao iza nanery anao fa tsy maintsy ho zany ny teninao rehefa fantatrao fa avy niaraka mivadinao afaka miteny aminao tonga malala mandrosy hoe fantatra fa avy niaraka tamin'ny vehivavy tany ndray fa ndany aloha mihinan-kanina aloha alleluia alleluia afaka mifaly ianao iny mba fantatra moa zavatra tiany fahavalo atao aminao ny tiany fahavalo atao aminao dia tsotra ihany ataony fahavalo zay tonga na ho tezitra ataony fahavalo tonga na ho tafotohana ataony fahavalo na tonga na ho alahelo satria rehefa malahelo anao dia misy fihetsakiny hatrany amin'ny fonao ary rehefa voadona ny fonao dia ho tratrana karazana aretina maro ianao anatin'ny vatanao ao ho tratrana karazana aretina maro ianao ny olona malahelo lava andairana aretina ahoana hoe andairana aretina tonga ho amin'ny tension ny diabeta ny reradava ny tsy fahitatory ny pandabe mahazo anao daholo reny rehefa reraka ny fonao misy zavatra tsy milamatra ny areti-kibo ny areti-mbavolo ny aseporana raha vovoadona ny fon'ny olona malahelo lava ny olona kiray dia miditra daholo ny karazana aretina ny anatin'ny vatany any fa za dia milaza aminao miezaka ny fahavalo anao zay asorenanao miezaka ny fahavalo anao zay ampalahelo anao fa raha vitanao ny mifaly tsy maintsy anao no mivoaka mpandresy raha tsera-bavy malala tsy maintsy anao no mivoaka mpandresy amen hoy izy ato amin'ny oabolana 17-22 oabolana 17-22 toko fafita amby folo andiny faharoapolo ny foravoravo mahasalama tsara fa ny fanahy-kivy mahamaina ny taolana ahoana ho zay ny foravoravo maninona fa ny fanahy-kivy mahamaina ny taolana ianonareo tsara ry havana afaka misafidy ianao tsy voatery ho tezitava fa afaka misafidy ianao ho faly ninoninona mitranga mba jinianareo ngeranabavy zao retraky zao rahalahy efa hitanao ny toetrambadinao efa fantatrao ny adalany efa fantatrao ny zavatra tsy mety ataony ary efa nisy fotoana efa kivy lava nalahelo lava amin'io zavatra ataony io efa nameteny marary azy ianao fa tsy niovo ko maninona am'izay raha mitotoko batavy amen maninona an'izay raha misafidy ny faly ifoana ny faritako ainy eo efa fantatro ny adalany ataoko zay asalama ataoko zay azahozahoana aina ataoko zay tonga na hotahin'Andriamanitra amin'ny lafindretra noho izany afaka misafidy ny faly amen mamela mosona izy dia zao lasa mivavaka amin'ny aladiny tsikitsika sofa teo ianao Jesosy miaraka amiko
ianao tsy mba mamelamosina zany ianao jesosy fa ianao tia rehefa reraka mivavaka dia matory koa amen ianao nge mampalahelo e izy matory tsara miakatra any amin'ny lanitra fafito ianao mijery azy eo sady testo ary ny afara ara-tsitsainao amin'ny saviko tia ny afarana lasa mifitonga tsany amin'izany ny eritseritsao amin'ny saviko tia amin'izay samy tsisy manana raha vo ianao no mijanona ao anaty atezerana mijanona ao anaty alahelo dia ho ampodiriny devoly amin'izany ny sainao fa misafidiana ny hifaly fa ianao manana an'Andriamanitra ary manana an' Jesosy zay na tonga ny baiboly laza hoe mifaly mandrakariva ao amin'inona ozy izy tsy miteny hoe mifaly mandrakariva ao amin'ny turbo na ry goty na ry anina satria ny an'ireny tsy fifaliana fa fiomezana fa ny ao amin'ny tompo dia fifaliana raha tsy anabavy malala raha miresaka turbo be da be ny turbo zany a fa sao dia le turbo eritseretanao ao amin'ny tompo zany dia misy fifaliana hafa mihitsy raha latsanambavy na inona zavatra mitranga eo amin'ny fiainana tsisy bus mifanesika ny olona amin'ny bus raha lasianabavy malalako na dia atosiko ny olona renao eo amin'ny bus efa tokony hotorinao ny tafidra dia atosiko ny olona ianao mbola misafidiana ny hifaly ho hitanao fa raha misafidy ny hifaly ianao mazava ny teny baiboly miravoravo amin'ny Jehovah ianao dia hono izy izy meny ianao zay zany ho alako lera lasianabavy malala atao vitan'Andriamanitra foana na tsy mahazo bus ary ianao na mandeha ditongotra ary ianao na alina be ary ianao vao mody misafidiana foana hoe hifaly miaraka aminao a Jesosy hifaly miaraka aminao a hifaly miaraka aminao a ianonareo na tsisy sakafo hoanina azy fa ranona pango fotsiny na varymaina fotsiny dia misafidianana hoe miaraka amin'ny varymaina dia aza mitsetsetra hoe Andriamanitra jerety fahoriana menakavy tsy zakako tsony ka mboty lavo zao mafy rehefa nilozam-bady manano teny aza mianina amin'izany fa hotana mafaty ny fanaovanao an'izany ary mitondra aretina zany manina hoe mitondra aretina zany fa na varymaina tsisy loka azy mihinana ianao misaotra Jesosy fa any zao misy olona tsy mihinana fa za mbola mifaly any Andriamanitra nge ry havana mijery atsika maninona hoe ary Andriamanitra manana nyity toetra ity ny azy zay olona falifaly mahafinaritra azy ny olona mahay makasitraka mahafinaritra an'Andriamanitra ny olona mahay makasitraka ny olona manao hoe makasitraka amin'izay ataonao atompo makasitraka amin'izay omenao a Jesosy mifaly amin'izay ataonao amiko androany atompo satria fantatro fa tsy ity problème androany ity no tompony teny farany eo amin'ny fiainako fa ny tompony teny farany eo amin'ny fiainako dia ianao le Andriamanitra velona zay tia noho izany hisafidy ny hifaly foana miaraka aminao hisafidy ny tsy ho kivo zany zany ny anisan'ny tena secretko amin'ny fiainana anisan'ny tsapako hitahina Andriamanitra zany manana za hitanao ty zany ny olona be problème indrindra eto ambonin'ny tany za be lavitra noho ny anao satria ny anao ny anao fotsiny fa ny anahy ny aloha tsy dia misy fa za mitondra ny akamaron'ny anareo reo ataovy a zany marina nge zany za vao mivoaka etsy pastera tsisy hanina hoanin'izay androany iny aloha tonga dia mamoaka pastera vao miala kely andray tsy miala ray metajakory azy pastera ny vadiko tsy no dia trano alina roa zay vao miala etsy vao miala kely pastera hofatranona telo volana miala kely andray pastera raha pitsy maraina atao didipotra ny zanako tsisy vola ao an-trano tena
za no mitondra be indrindra mihoatra no ianareo reo fa iza tsy manaky mitanondrika iza etiko amintsikitsikina foana enykany alleluia alleluia marina ange zany olona za misy fotoana mijery olona voafito amin'ny 20 taona 30 taona ohatra nefa lehibebe kely noho iza fijeriko azy ty ivelany osa fa resaka tsy na miresaka fa fahinao 4 taona zao eo amin'ny 20 taona zao paster de misy fotoana sady mijery fitaratra mijery an'le rahalahy io zay ohatrany tramboa mitady voa kely ahy zany aho alleluia ora nytao tsisy manao alleluia koa ary ny atao amin'ny sisiny atao alleluia amen le izy misy secret be raha lasana bava ny fifaliana sy ny famiramiranana mazava sa tsy mazava zany ozy ny voalazany ten'Andriamanitra ty oabolana 7 toko fa 7 andiny 12 ny foravoravo mahasalama tsara ahoana hony avereny manina hoe mahasalama tsara ianao marary lava io raha lasana bavy atoroko anao clé tsy pile ny fanafodiny io tsy calcium sy vitamine fa ianao mila ravoravo tovy miramirana ny tarenao de misy fiantraikinany amin'ny fonao fa raha vao miramirana ny fonao ravoravo ny fonao de misy fiantraikina hatrany amin'ny tôlanao sy ny nofonao sy ny tova rehetrarehetra hatrany amin'ny sela rehetrarehetra hatrany amin'ny lalan-dra sy ny sela rehetra ny globule rouge sy ny globule blanche ny rehetrarehetra any anatinao any de misy fiantraikany ihany io resaka io ary zany mahatonga olona maro sitrany hitanareo tsika le hoe manao alleluia amen alleluia ozy izy ny olona rehetra tena adalana alleluia sy amen mihitsy fijeriny zay fa ny olona manao an'ireny izy manao alleluia alleluia de misy fiantraikany any anatin'ny tôlany sy ny ozatra andreo misy fiantraikany anatin'ny tôlany sy ny ozatra andreo indrindrandrindra izy manao an'le alleluia sy amen miaraka amin'ny falibala alleluia de gagy izy fa eny ao de adinony hatramin'ny aretina de misy olona be da be mitsory vavolombelo eto atram'izay ny vavahako teto moa re olona zany a tena anjavana zava za moa zany nanaretina sepotra be mihitsy taloha de ile olona voany sepotra io zany nieritreritra mihitsy hoe tena misy zavatra ataony reto paster reto mihitsy avy any Afrique du Sud any na avy any nanana misy io délivrance ataony io fa misy fotoana io tsy délivrance fa le alleluia sy amen miaraka mitsikitsika ataonao io de manjavona ho azy ny aretina rehetrarehetra ao anatiny itsikio kely ny eo anilanao azavaty itsikio tsara tika amitsika voainy nify na banga ary alleluia misy fiantraikany azonareo ve le resaka azavady de zany mahatonga olona be da be to hoe lasa matanjaka fa naninona ianao no lasa natanjaka be maninona ny tôlanao misy aminareo reo tsy mazaka ny vatanao ny tôlanao fa ny baiboly eto milaza hoe fa ny fanakivo mahamaina ny tôlana fanakivo ny manao any zany hoe rehefa feno fifaliana ianao zany fa tsisy akivina de maninona ny tôlanao raha misy fifaliana ianao de maninona ny tôlana velombelona ny tôlanao fa raha misy akivina ianao de maninona ny tôlana maina mazava sa tsy mazava za fampianara zany ny akivina mahamaina ny tôlana fa ny fifaliana mamelombelona hatrany anaty tôlanao any tsotra be nge zany formule zany mila mitsika ianao manomboka androany raha latsaina babimalala ninninona miseho ninninona mitranga mianara mifaly za de tena mianatra an'izany mihitsy na ho an-trano ary ny any zanako de efa mahay an'izany de ny zanako moa misy fotoana raha tena miteny amitsy tsy amin'ny fony dada zao zany ozy izy tsy amin'ny fony dada zao satria misy fotoana izy mampiseho za raha mety mampiseho amin'ny internet eo na amin'ny tele jerengely anina de meme eo zareo mampimea zany izy fa le izy le marina ohatrany tsy tena mampimea fa na tsy mampimea le de tsy mia tsara velatsy enio tsara za tsy mia tsara velatsy fa za manaraka le ten'Andriamanitra mila mifaly miaraka aminy de fantatry le zanako vavy kely
tosa izy mazay tsy amfony dady zany de za hoana lazaina fa tsy amfoko zany amfoko koa zany de mahavarina tokoa fa rehefa manao an'iny de ohatrany lasa mivadika amin'ny fo azy le izy aloha tsy amfoko mihitsy tokoa amin'ny voalohany fa rehefa tifizako izy de lasa amin'ny fo. Alleluia. Mianara mifaly maninona hoe azafady amin'ny fiainana rehetra na inona olana eo anoloanao raha tsy tsika ary anao raha tsy hifaly ary anao nivo fianakaviana tezidava de izy andray ny hifaly ao. Mianara mihitsy ao anatin'ny trouble sy ao anatin'ny problème mavesatra mianara amintsika. Alleluia. De ho hitanao fa ozy ny tenin'ny tompo miravoravo amin'ny Jehovah ianao de omenanao zay riny fonao ao anatin'ny firavoravonao de misy hetsika ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Misy inona hoe azafady misy inona hoe hetsika ataon'Andriamanitra miravoravo amin'ny Jehovah de omenanao zay inao izy. Misy zavatra irin'ny fonao ve? Misy zavatra angatahanao amin'Andriamanitra ve? Mianara miravoravo na mbola tsy araky ny eritreretinao ary ny zavatra mitranga de mianara amintsika. Mety very vola 2 alina ianao fa mianara amintsika fa ao ambadiky ny fitsikinao iny tonga ny 2 hetsy tonga ny 2 tapitrisa raha latsaina vava 2 alina mivery fa otrinona ny tonga hoe aza mandamy fotoana fimonomononana aza mandamy fotoana mimonomonona fa mahatonga n'Andriamanitra ho tezitra aminao zany mahatonga n'Andriamanitra tsy hetsika amin'ny fimonomonona ny olona kiray fa ny fitsikinao tsy mifiravoravoanao 2 alina mety very fa ny 2 hetsy ho avy eo ambadiky iny. Azonao ve za fampianaran'izany miravoravo amin'ny Jehovah de omenanao zay inao izy. Mila mianatra amintsika mila mianatra miravoravo. Za zavatra izany tsy anaranao any ampianarana zany. Rehefa aveo rehefa hivavaka tsika de zany mivavaka ao ataotsika mifiravoravona sy fifalena tompo atao anatika ho hitanao manomboka androany fa olo ny fitsikina sy mifiravoravona ianao manomboka androany. Amen. Ary isy fiantraikany goavany zay raha lasana ambany zany ingizy io e misintona fitahian'Andriamanitra misintona fanambinan'Andriamanitra misintona ny fanatrehan'Andriamanitra ny olona mahay miravoravo na de ao anatin'ny zavatra sarotra azy tsy voatery zavatra mahafinaritra ihany mifaliana fa na ao anatin'ny zavatra tsy mahafinaritra azy na ao anatin'ny zavatra tsy mahafinaritra anao azy afaka mianatra foana ianao mifaly. Amen. Io valim-bavaka rehetrarehetra io ry olona efa nomanin'Andriamanitra ho anao eo ambadika aho maninona hoe nomanin'Andriamanitra ho anao ambadika aho ny valim-bavaka rehetrarehetra ho anao raha lasana vava zany io e. Omaly nisy vola ny ilaiko zay omaly tsy maintsy ilaiko amin'io segondra sy minitra io le vola de tsy nahavariana misy fianakaviana zay tonga avy any isaky mahita an'ireo fianakaviana ireo de problème foana vonono nivadiko apastera nivadiko manakorotana nivadiko mampirafy nivadiko tsy manome vola nivadiko tena manenjika fivavahana nivadiko mitory anay isaky miaona ny oanabavy eo de zany foana ny hitako aminy misy fotoana malahelo azy fa omaly izy efa mianaka tonga tao amiko tao 10 mianaka sa efa mianaka izy reny tao 10 mianaka za aminy efa zatra le mitsikitsiky re foana fa mitsikitsiky re foana na tery ohatrany ahoana raha ny fotoanako satria ny fotoanako tena faran'izay tery za lazaiko anareo zao angamba 10 minitra ny mba ninambary atoandro fa tsisy fotoana ny nanambary na ny nanambary na fotoana nraisana vola koa ary atsisy. Alleluia. Be da be olona mihitsy pastera tonga aminao zay anatitra vola ohatro anatitra fiara-miasa fa na fotoana ndraisa koa zany ndraindray tsisy indrindra moa ny fotoana ndraisana problème vao mainka tsisy
misaotra an'Andriamanitra misy an'izao fotoana zao afaka manao délivrance atsika eto androany anao délivrance anao eto androany ataova mainina mafy zany fa tena fotoanako tena tsisy dia tonga tao amiko tao izy dimy anakireo mialohany andehanako anao fandarana amin'ny télé atram'izay reo tena problème fa mahagaga itorotenitsika koa ry olona dia mahagaga hoe na dia mitapona daholy arany lalana rehetrarehetra ny tompo hanokatra lalana ho anao dia zao ny tenin'izy dimy mianaka ny vadiko pastera ozy izy le raha matao tsy manome volanay tsony indrindrandrindra mifanompoana tompo na ny hanina hoaninay aza tsy manome tsony izy fa ny mahagaga pastera misy lalana misokatra be dabe koa sokafan'Andriamanitra eo anoloanay dia ao amin'ilay fotoana tena ilako an'le vola mihitsy no tonga ry zareo dia tiany mahavarina le vola tena ny ilako mihitsy sady tsy nanalana ariary ny tsy nampiana ariary no netiny zareo avy any zany le Andriamanitra miasa ny teny tamiko le rahalahy ndia andohan'le vola any amin'ny banky dia asa zany pastera no nampiana an'ity dia ny vola efa tonga ho ary ny vola misy foana za amin'io nefa tsisy akory fa za le miaino an'le toriteny eto le toriteny eto reny le hoe maninona volontsika manomboka zao teneny mafy manina hoe baiko ny vola ka za ve itory an'ireny nefa za tsy iaina amin'ireny zao ihanina ny fantaro Jesosy za miaina amin'ireny za miaina an'ireny voalohany za tsy maintsy mibaiko ato halleloia tsy maintsy maninona hoe azavady za mila mibaiko i vola io tsy maintsy aterina rapetro tsy maintsy ny atera azavady ny omaly zany azavady ny eony eo tsy maintsy aterina eony eo i vola io naterina omaly zavatra anankiray ihany sady arahako sitsioka kely no mihirahira kely amin'tsikitsika tonga milamy misy lalana sokafanao eny eo ihany nitsaborao atonga avy any zareo dia tiany nahavariana nalera laha andeha anatitra an'le volany amin'ny banky raha tena varina am'izao pastera ozy izy lera lahy tena gaga tena le vola tsy nanampiana narana io hitanao ny tompo manamarina an'ireny zavatra toritsika ireny manamarina an'ireny zavatra lazaitsika ireny amin'ny fotoana Andriamanitra hoe eto ny ilana azy dia mietsika amin'ny fotoana ny Andriamanitra raha lasana mafy fa tsy taremonjy tsy olona monimonina nomen'Andriamanitra amin'izany tsy olona fiaino alahelo fa ny olona fiaino tsikitsika eny amin'ny tarehany nomen'Andriamanitra valim-bavaka amin'ny fotoanany tsy ny olona monimonina tsika indraindray mieritreritra fa mifomonimononanao io no mamaly amalian'Andriamanitra vavaka anao ianao tezitava amin'ny teny mafy manompo amin'ny teny zao ny anaovananao zao dia mieritreritra anao fa amaly vavaka ao ambadika iny ny tompo vao mainka midy ny lanitra fa menarany amintsika menarany amintsika miteny aminao ny tompontrano mialinareo rehefa tsy malofatrano mivavaka tsy malofatrano mivavaka me tsara vela tsisy idirany zay mivavaka me tsara vela tsy amin'ny tsy fandoavany lofatrano zany fa rehefa mety tsisy ny vola dia mety tsy fahampiny zay fa tsisy idirany fiatsaram-bela tsy amin'izany fa magaga ampidirin'ny olona ny fiatsaram-bela tsy iny tsy fandoavany lofatrano dia raha manao an'ireny izy dia aza mivandondika fotsiny ao an-trano inona ary temazoa fa menara amintsika mivoaka ny tranana za tompo miaraka amika ianao anokatra lalana ianao tsy mahitsy mandrehetra Jesosy tsy mahitsy mandrehetra tompo tsy mahitsy tahinao ary tsy maintsy misokatra ny lala sako milaza aminao fa tsy mbola mandeha 200 metatra ianao dia hifanena amin'ny valim-bavaka tsy takatry ny tsaina ianao ataovy amainina mafy zany mbola tsy mandingana 200 metra ianao dia ho ataon'Andriamanitra mitapo fitahina sy fahasoavan'Andriamanitra amen mazava ve zany fampianara zany mianara amintsika raha voaroko tany ampianarana ny zanako amin'ny écolage azalany andro amin'ny tanora izy mitsika foana voaroko tany ampianarana Jesosy ny zanaka faly a Jesosy miaraka aminao tsy mahatatra tsy maintsy anao fahagagana ianao to alleloia mahery ianao Jesosy vitany tiatsika eto fa amin'ny fomba tsy takatry ny saina isy olona hiatso anao avy any an-dafy andefa hero any aminao amin'ny fomba tsy takatry ny saina amen na satsy amen azalany andro mitanondrika
ahoana hoe zalany andro mimenimeny raha tsy voalohany ekolazy tsy hena ho amin'ny fifalena teneny directeur voatery zay tsy maintsy androka ny zanaka ao izy ny directeur de tsika izy te horohanao zany directeur ny zanako te horohanao zany izy ay tsy maninona ary alleloia alleloia mividy zavatra ianao ao amin'le zavatra teny ilainao azy mihitsy le olona ividianana zavatra nefa miavinavina be tsisy ady varitra ery madama tsy azo de varitra va de aza miteny ary ianao koa toatra miavinavina be fa itsika io izy zany ve de tena io mihitsy mividiny alao ary fa vidiko hoe alleloia mianara ianao mianara mitsiky mifaly zany zavatra ampianariko anareo zany tsy vitanao ndray andro ary tsy hainao ndray andro fa engany hoe hotadidinao zao fampianarana ny roa zao de tena mianara ary engany hoe hifanena amin'ny zavatra tsy mampafaly ianao rehefa avy eo hifanena amin'inona hoe mba hitan'Andriamanitra ny tena endrika ao fampiaranao an'izany toroteny zany raha zavatra mahafaly manko de efa d'office ianao fa ninona tsy mifaly fa mety hifanena amin'ny zavatra tsy mahafaly ianao rehefa avy eo fa eo no ahitan'Andriamanitra hoe ahoana ampozinao mianara mifaly amen mety tomin'ny olona amin'ny bisikileta ianao rehefa avy eo sanatria fa tsy maratry fa nitominy fotsiny aza miteny hoe tonga koatra mipoaka maso tsy mijery tsy voatery hiteny an'izany ianao fa afaka miteny andao raha nadafa tsy manina tsy naninona kory ako tsy ndany zay a za milaza aminao zany angely hoe manao soa aman'olona le manina hoe ny olona manao zay mampatezitra anao fa enao mitedava zay anasoavana olona mitedava fomba foana anasoavana olona ahoana hoe raha te ho tahin'ny tompo ianao mitedava fomba anasoavana olona ndray andro zay ny tomobiliko tany atamatavo nidomina posy tenareo le posy reny tsy haiko na posy talitanana moa zay tsy tadidiko na le posy bisikilety reny fa nidomindra la le varavaran'le tomobilako tonga de pempo be mihitsy teo amin'le varavarana ohatra ny fanenjika avy andro zalahy de mivily avy any ny guidon le anankiray tonga de teo amin'le varavarana pempo be de izy mpitondra posy ny karama ny efajato dimanjato nefa raha itomobily iny sy mba manaliny vao mavita azy de nivoaka de nijereko le tomobile pempo be de saika hojeroniko namangy any tompo hoe mifaly alleloia de côté kokoa ny karamany versement raha be indrindra 3 nefa izy ny andoavany an'io oza manjasy tsy manino lera lahas tana mandefa tsy manino eo mety mbola tsy niala teo kory lera lamany nefa le tomobile pepe tonga de miverina ho azy le varavarana tonga de bo de miverina normal tsara ndray alleloia zany efa mieritseritra mila peany io de dressena de atao an'izao navarina le varavarana le posy mbola te mbola tsy nananina akory zany tsikitsiky foto de miverina tamin'ny plasiko tonga de tsoko de miverina alleloia tsy voatery anao zavatra tsy mety foana ianao amin'ny olona mianara manao zay mahamendrika mianara mamaly soa aman'olona zany anisan'ny zavatra ngeza be zany revanao tetava foana fomba anasoavana ny fahavalonao anina hoe tetava foana fomba anasoavana ny manodidina anao manasoava olona foana raha ny olona manao zay mampatezitra ianao oka hivokany aminao ny loharano-pitahina sy ny loharano-pifaliana loharano-pifaliana ianao de loharano-pitahina ianao zany hoe zay toerina rehetrarehetra alianao de misy zavatra tsara vita foana zavatra mahafinaritra mitsanga foana misy ina hoe
menaran'zany raha lasaina bavy amin'ny manaraka ampianatra anareo an'izany hoe manao soa zany amin'ny manaraka hidirako zay fa amarana ny toriteny androany dia nresaka antsika momba fifaliana ohatsy voalaza baiboly hoe mifalia mandrakarivo amin'ny tompo hoy izao indray mifalia raha lasaina bavy safidy ny fifaliana safidy le izy tsy hoe inona re zany tsy hoe voatery ianao fa safidy afaka misafidy no tezitra ianao nefa afaka misafidy ny inona koa faly rehefa avy ny orana dia misy zavatra anankiroa azonao safidianana afaka misafidy ho tezitra be anao fa avy ny orana nefa afaka misafidy any inona koa ianao ho faly raha mantamoaka ny vary zavatra anankiroa ny eo anoloanao afaka misafidy any iny ianao ho tezitra nefa afaka safidy ny ary efa sendra ny vary mantamoaka dia faly ozony ny olona ndraindray manao hoe tena mantamoaka le vary dikan'le mantamoaka dia zao misy masaka be da be fa misy manta vitsivitsy misy ina hoe zay le mantamoaka masaka be da be fa manta vitsivitsy tozony olona jere zao tony mbola mafy jere tony zao tsy masaka dia tsy poniny tsiraray avy eo le manta ny andray tsy zay fijeriko fa ny afijeriko dia hoe le masaka mibetsaka no le manta le masaka mibetsaka ny olona mimenimenina fa mantamoaka ny atsotra be le masaka kosa aloha mibetsaka hoa no le manta dia ny olona mahita jere tony manta fa ny andresako tony ary be da be masaka ho ako alleloia afaka misafidy no faly foana ianao na mantamoaka raha vary zany akory tsy midika ataovy mantamoaka foana zany isanandro fa mahafaly fa za kosa mino fa tsy fidiny le hoe vary mantamoaka sa tsy zany raha mainy loka tsisy olona heritreritra andoro loka zany fa afaka mifaly foana ianao na mahary mazava sa tsy mazava zany zay zavatra mitranga rehetrarehetreny amin'ny fiarahamonina raiso fifaliana ho anao mieza mifaly ekena fa olombelona ianao tsy maintsy malahelo olombelona ianao tsy maintsy misento olombelona ianao mety ho taitra fa za dia manorevitra mieza mifaly mianara foana mifaly aza omena laka ny fahatezerana zay na tonga baiboly ny lazany amin'ny amarana ko azy Efesianina toko fa efatra izy iny andininy fa 7 dia ozy izy hoe amin'ny anaran'i Jesosy Efesianina toko fa efatra andininy fa 7 andininy fa 9 tezera fa aza manota ahoana hony ary eo ka tsy ho tratrany masoandro miletika ny fahatezeranao ary eo ka tsy ho tratrany masoandro miletika ny inona dia toy eny ambany aza manome fitoerana hoan'deo tezera ozy izy fa aza manota zany hoe misy fotoana misy fahatezerana kely fa azonao resena amin'ny fifaliana iny amen mety tezitra ianao 10 minitra fa olombelona fa mandritry ny adiny 5 feno fifaliana amin'ny fiainanao raha lasakina bavika zany le izy fa tsy zavatra kely tsisy dikany io ary zay na tonga baiboly ho laza aza atao tratrany masoandro nyletika ozy izy ninona hitanareo ny fahatezerana rehefa tratrany masoandro miletika dikany hoe masoandro miletika moa dia fa lasa inona ny andro am'izay fa lasa alina ny olona rehefa tezitra alohan'ny atory mahita tory sa tsy mahita tory mahita sa tsy mahita tory vadibadika fotsiny ambony fandrina ary zay na tonga baiboly miteny aza mame fitoerana ho an'ny devoly toero amin'ny fifaliana zay karazana fahatezerana mandalo amin'ny fiainanao toero amin'ny fifaliana raha nisy fahatezerana 10 minitra mifalia mandritry ny adiny 5 aza mamelaka ao anatinao fahatezerana zany aza ndraindray olona tsisy dikany ary olona tsisy mialatsiny amin'ny teny zay olona tsisy dikany olona tsisy valeurany olona fahavalo tsisy nininona io no mandoto ny fonao ao
izy avy mandoto ny fonao iny dia adininy ianao ianao nefa mahatsiaro azy manam-parivony andro tsy mety ange zany izy avy saky anandonanao tamin'ny moto nanina hoe 10 minitra ihany ianao dia adininy ianao nefa eraka valavana nosy iny mahazo 67 makany tosy rehetra any atrany ambodrapeto tsy mijery lalana po maso tena reny ngamo eny voaozina ianao vao saky avy ny dominy dia adininy ianao nefa adiny firy mahatsiaro azy sady ao anatin'ny ditongotra za tena mampianatra anao ary vavaka tsika rehefa avy eo ho foanan'Andriamanitra ao anatinao ny fahatezerana miala elo sy ny fahatezerana fimonomononana ho alan'Andriamanitra ao anatinao ho fikisan'Andriamanitra fifaliana ianao be da be tombom-barotra azonao rehefa mifaly ianao miravoravo amin'ny Jehovah dia omenanao zay rehetra ny fonao rehefa miramirana ianao dia ho salama tsara ho salama hatrany atin'ny taolanao sy ny ozatra ao rehetra ny fifaliana ananao dia tera-bokatsoa hatrany amin'ny tokantranonao any mangataka aminao amintsangana ianao avy reny zao vavaka izao atsangano ny tananao dia avy reny zao Jesosy ahy nandreny teninao teo ahy nampianarinao androany fa mila mifaly ahy nampianarinao androany fa mila miramirana ahy mila falifaly ahy mila mitsikitsiky ahy ho antsika vahoaka n'Antananarivo sy ny manodidina rehetra mahafaly ny Amity Chapel International ny manolotra ho anao fitombavaka lehibe ho amin'ny andavanandro ny talata amin'ny 12 ratoandro dia isy délivrance goavana arahana fametratanana lehibe iaraha amin'ny pasteur Hertina Randriary Malala sy ny mpiara-miasa rehetrarehetra eto amin'ny Amity Chapel International ny alarobia kosa dia iarahana amin'ny pasteur Frederika Randriary miakatra fotoana iray goavana zay iandrasantsika n'le hoe sekolony fitahina ianarantsika zavatra be mihitsy makasika ny fahasoavan'Andriamanitra ny fitahin'Andriamanitra ho amin'ny tokantranonao ho amin'ny fianaran-janakao ho an'ny hoavon'ny tanora sy ny rehetrarehetra ianarantsika isaky ny alarobia amin'ny 12 ireo rehetrarehetra ireo dia ho totosaina etsy amin'ny Mongote andrefanambojanahary izany fotoana lehibe sy goavana rehetra izany tongava tompoko fa andray fahasoavana ianao Amity TV manova olona, manova fiarahamonina, manova izao tontolo izao.
jesosy ka nilaza hoe mandrosoa amilalina farikenesareta nunanaratoany enandalo ta jesosy ka nilaza hoe mandrosoa amilalina mandrosoa amilalina hoany amilalina Devo itanawe nifemina yetandiamata mandusu amlalina kanya milalina Devo itanawe nifemina yetandiamata sana barakwamina aitavunina itandemanita yanawe mandusamlalina zetunga yetoni sana barakwamina aitavunina itandemanita yanawe mandusamlalina mandusuamlalina Milalina Deuitanawe nifenina yetandiamata Deuitanawe nifenina yetandiamata Deuitanawe nifenina yetandiamata ratony anarako voninahitra ho an' jesosy rery ihany nijoroko vavolombelona za moa zany tany fotoana natongavako teto a dia tena tao anatin'ny fahampotehana sy faharavana tokoa ny fiaina olona potika ianao niditra teto tena potika asarava ary tena niaina tao anatina fahatrana lalina tokoa maro no ny tantara teo hoe niaina tamin'ny fahampotehana sy ny faharavana fahatrana tonga teto dia ahoana nataonao tamin'ny ianao tonga teto zany tena hoe nahatra zany aho talohan'ny fidirako teto satria za zao nefa nisy fotoana hoe afikasika eo vidiana tsinjarana tamin'ny fotoana vidy afikasika tsinjarana tamin'izany dia zao manao ahoana nefa hatramin'ny fotoana ny vavahako nidirako teto zany dia tena niova amin'ny fiainako tena niova ny fiaina inona zavatra natsangan'i jesosy teo amin'ny fiainanao hatramin'izao aho zany mba nahazo tany le olona mpividy afikasika tsinjarana nahazo tany aho zao efa milamina amin'ny fiainako voninahitra ho any asiana orakoraka azy tehaka mafy voninahitra ho an'i jesosy nijoroko vavolombelona fa tamin'ny voalohany izay a nahazo trano noho n'le famomezana atao eto amin'ny fiangonana fiarah-miasa dia tamin'ny faharoa indray tsy nanana vola mihitsy a nisy fotoana dia ozy mpanompon'Andriamanitra hoe ataovy izay azony tananao atao dia niasa tanako mihitsy niasako no natolotra amin'ny fiangonana hoe hiara-iasa mpanompon'Andriamanitra dia nahazo trano indray izay sy fiara dia faharoa izay dia ny fahatelo nahazo trano dia nahazo fiara nahazo trano dia nahazo fiara dia fantelo tamin'ity 2018 ty ny akohonako nasaiko nijoro amin'ny banga rehefa manao culte izay ny ariva dia mijoro amin'ny banga ho amin'ny rehefa zavatra hoe tokony vavahana na fiangonana na mpino dia ny zavatra nataon'ny tompo tamiko reny tenin'Andriamanitra reny hoy za mantsy an' Jesosy hoe Jesosy mbola trano ihany ve no azoko amin'ity eno izy mbola trano ihany zany hoe mahazo trano foana nareo zany nandritran'izay fiaraha-miasa tamin'ny tompo izay ie dia tamin'ilay voalohany sy faharoa volany nampiasaina fa tamin'ilay fahatelo ty trano izay efa niriany vadiko zany dia tsy momena azy tamin'ilay hoe anjara loha
dia azonay maimaimpona le trano anankiroa izay ao anatin'ny Trano anankiroa? faritokotanay lasa anakefatra zany zao ny trano ie lasa anakefatra asiteka mafy be mafy miteka ho an'i jesosy hitombo ny fahasoavana Iasina ny anarako dia voninahitra an' Jesosy nijoroako vavolombelona na vita trano zay na azo tany zay dia na vita trano fomba manao ahoana ny amezanareo Jesosy namezan'i Jesosy ianareo tany sy trano tamin'ny voalohany aloha nanaovana an'ilay trano tsy niainga tamin'ny tsy misy zany fa rehefa tena hoe tena mivavaka dia vita le trano tamin'ny fomba mahagaga miasa ny tompo vita ny trano tahiny tompo inona zava-misy voanky ny anarako voninahitra ho an'i Jesosy Kristiany ijoroako vavolombelona ny amin'ny zavatra nataony tamiko tamin'ny mbola tsy mivavaka teto dia mividy tany dia nandeha ny fotoana ay le tany vidiko tany voasolokon'olona zany misy olana le tany misy olana le tany misy olana le tany zany dia manao ase zao dia verivola zany dia roa taona tonga tamin'ity toerany ity dia herin-taona nahatongavako tato nahazo tany dia nahazo tany sady tsara toerana nongezan'olona teo aloha atavorakoraka mafitsana latsana ba nefa efa verivola teo iny verivola efa verivola dia mazava ho azy nisy fakiviana tato amiko zany fa rehefa aveo tonga tato amin'ity toerany ity dia nanolo tena ho an'i Jesosy dia mivavaka dia herin-taona nahatongavako tato nahazo tany ngeza tsara toerana n'olona very teo aloha zany nomeny Jesosy anango dia voninahitra ho azy maherezy Madame Blanchette ny anarako Blanchette ny anarako voninahitra ho an'Andriamanitra nijoroako vavolombelona eto fa 2014 zany nanolo tena teo anatrehana dia izay mivady ny ainga tamin'ny tsy misy 2015 zay herin-taona zay nanofa trano dia tanatin'ny herin-taona zay nisy fitahiana tsy takatra ny saina nataon'Andriamanitra nahazo trano anankiroa zay valerana miliara amana miliara trano anankiroa nefa olona potiky nareo amina miliara ny tompoko asivitiaka mafy zany ralatsaina bavy tahiny tompo be mihitsy nareo zany mandroso ny zavatra rehetra rahalahy teo ny anarako tamin'ny efa taona lasa zay dia za moa efa nanana trano fa tonga tao an-trano zany le rafozan'le zanakolahy dia hoe ho atao raharaha ozy izy ny ankizy dia zaho mbola hanao trano fa aorianan'izay vao hanao raharaha dia gaga be madamako hoe hanao trano ahoana dia hanao trano tsika ka tsy fantatry madamanao hoe hanao trano nazara tsy mbola nieritreritra an'izay fa tonga dia mineko an'le olona teo fotsiny izay valy teny izay eo zany avo mietrehitra hoe teny ampinoana hoe hanao trano teny ampinoana fotsiny mbola hanao trano vao hanao mariazy nankizy fa trano ohatran'izao ve ho no ampidirana raharahanakizy dia nanatona le entrepreneur namako zay dia resahako tamin'le projet dia ataovy lista ozy ny zavatra ilainao dia nakarina le trano nasiana riana dia vita amin'ny fomba manome voninahitra n'Andriamanitra ny tafo 5 mètres sur 1 mètre 5 telopolo ny tafo anankiray amin'izany nefa ny azy 5 000 nefa ianao tsy sininona milazanao trano zao le trano vita anambola ako nakany amin'le olona dia zay zavatra rehetra ny ilaina dia meny ny via nisy efa hotelon-jato bara ny ciment zato lasaka mahery hatramin'ny karaman'olona ary ny asasany zany mafonteaka efa vita zany le trano zao dia efa vita somatsara ny trano isorana ny tompo dia naniry indray zany hoe mba ho ampiana le isana tomobile tao an-trano dia tamin'ny herin-taona paka ohatran'izao lundi de Pentecôte na dia vidy tomobile ndray koa za sy le zanakolahy anankiray dia azo le tomobile fa azo tomobile efa soloana anankiray metimety ary asiteka mafy ho an'i Jesosy azo ampitomboana tsara ny isan'ny fiara
dia teo aloha zany a nanao hôtely tao Analakely tao a tsy nety tamiko ilay izy dia nangataka tamin'ny tompo hoe meo asa hafa aho a asa manome voninahitra anao a sy asa hafahako manompo anao dia tapitapika eo a dia niravana le trano a dia men'ny commune tany zay a dia le namako nanamboatra n'le tranoko ihany indray a no mbola nanome asa ahako hanao goudron lalana dia vola azo tamin'io no nananganana an'le trano a dia zany hoe nahazo trano anankiroa sokatsokatra mihitsy ny lalana rehetrarehetra sady nahazo tomobile ho an'Andriamanitra rery voninahitra